Mpiadimbavao hafa tanteraka kosa indray ny Réseau National pour la Défense des Consommateurs na ny RNDC dia hikarakara Congrès National ho an'ny mpanjifa. Raha ny fanazavana izay ny hoe ny litera be tsara dia tokony ataon'ny mpanjifa sy ny takian'ny mpanjifa amin'ny mpitondra izay karamain'ny mpanjifa no isongadina ao anatin'ity Congrès National ity. Anomana Congrès National ho an'ny mpanjifa ny Réseau National pour la Défense des Consommateurs raha nambaran'ny filohan'ny litera be tsara androany teo akorondrano. Ny tokony ho ataon'ny mpanjifa sy ny takian'ny mpanjifa ampitondra no karakaraina amin'izany araka ny nambarany. Isy amin'izany ny fanasana solombavam-bahoaka rehetra mba handeva solotena satria ho aleferaky ny distrika izany. Afatra ho an'ny mpanjifa rehetra dia hoe anomana kongresitsika zavatra tsy mbola nisy teto Madagasikara, zany hoe Congrès National mpanjifa zany a, andiniantsika hoe inona no ataontsika, mba inona ny takentsika, ampitondrantsika izay karamaintsika ho an'ny fiainantsika mpanjifa. Ny congrès dia anakoroa ny daty eritreretana azy na amin'ny 15 mars le journée mondiale des droits des consommateurs na aorian'izay, satria ny manomana zavatra moa tsy mora fa dia efa nomboka lefa zao ny fanasana isaka ny distrika andefasana solotena ary anasana an'ireo député ireo mba handray anjara amin'ny fandefasana solotena isaka ny distrika farafaratsiny anakoroa amin'izay nahavoafidy azy. Maro ny andrasan'ny mpanjifa malagasy amin'izao vanim-potoana izao ary inona fa hitondra vahaolana ity kongresy ity.